Dada, efa ela no nieritreretako an'izao. Tsy te hiandry intsony aho. Omeo ahy izay anjarako. Fantatrao tsara izay angatahanao? Fantatro. Ary mbola tiako foana izany. Fantatro ity toerana ity. Fantatro ny fomba fandehan-javatra rehetra eto. Fantatro izay ho fiainako raha mijanona eto aho. Ary raha ny marina, tsy ampy ahy izany. Tsy ampy? Ny tiako lazaina dia efa nanao ny anjaranao ianao e. Ianao no nanangana izany rehetra izany. Saingy fiainanao ity fa tsy ahy. Manana hevitra aho. Teti-dratsy. Hafa ny fomba fijeriko raha oharina amin'ny anao. Hafa amin'ny fomba ahoana? Lehibe kokoa, haingana kokoa, tsy te hiandry 20 taona aho vao hanomboka hiaina. Milaza foana ianao fa ho ahy izany rehetra izany, indray andro any. Koa nahoana raha izao dia izao? Satria ny lova dia tonga aorian'ny andraikitra. Fomba fisainana taloha izany e. Tsy miteny aho hoe nandiso fanantenana ianao. Tsy nanao izany ianao. Tsy tiako fotsiny ho tafahitsoka eto ka hanontany tena hoe manao ahoana re raha. Ary inona araka ny hevitrao no miandry anao any ivelany any? Fahafaha-manao sy fahafahana ary fiainana. Ny tanora mitovy taona amiko dia manao zavatra maro, mitety tany, manangana ny lazany. Tsy tiako hisy hahafantatra akory hoe zanakao tsy mbola niala tato an-tranonao mihitsy. Mihevitra ianao fa ny fandehanana no mahatonga anao ho vonona? Satria raha mijanona eto aho dia tsy hahita mandrirana. Raha izany no efa fanapahan-kevitrao dia tsy hihazona anao aho. Mila miatrika ny tenako samirery koa aho. Zany ary e! Ampy ahy izay hadalana izay. Ampy ahy izay hadalana izay. Mamy kokoa ny fahavana rehefa misy olon-kafa mandoa ny sarany an! Tantara amin'ilay izay tsy ho kobon'i Lery mihitsy io. Tsy miara-dia amin'ny mpangataka izay e! Mandehana mitady asa. Tompoko, azafady re e! Tsy misy n'inon'inona intsony aho. Maty mosary ary tsy misy intsony ny eo am-pelatanako. Ataoko daholo izay mety asa rehetra. Fantatro eny amin'ny tavanao fa manantena famindram-po ianao. Iarahantsika mahita tokoa fa mosarena ny tany. Ka nahoana no hamahana lehilahy izay tsy mahasoa akory? Tsy mila mpikarama aho, saingy ny kisoako mila mpiandry. Kisoa ve? Ekenao sa ho faty mosary ianao? Aa! Ekeko ve? Omeo hanina izy ireo. Matoria ao amin'ny toerana hitanao fa maina. Any izay hitanao ao. Calme lisany e, calme fotsiny, moramora. Mora firy amin'ireo mpanompo karamaina indray koa no manana sakafo mihoatra noho izay ilainy, nefa izaho aty matin'ny hanoanana. Hifona aho ka hiverina any amin'ny raiko. Tokony mba nihaino ny teniny aho. Maivan-doha loatra ka tsy nieritreritra izay mba hiafarako. Ary ny fikomiana no herim-po. Mbola tanora tamin'izay ary nihevitra fa mahalala ny tsara kokoa. Ireo izay manamavo ny torohevitra dia tsy maintsy ampianarina amin'ny alalan'ny vokany. Anaka. Dada. Dada. Efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho. Tsy mendrika antsoina hoe zanakao intsony aho. Haingana, ento ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy. Asio peratra ny rantsan-tanana ary kapa ny tongony. Ento ny zanak'omby nafaka voy, satria ity zanako ity dia efa maty nefa velona indray, very izy nefa hita indray. Inona no mitranga eto? Tonga ny rahalahinao ary namono zanak'omby nahafahan'ny rainareo satria efa tafaverina soamatsara any aminy izy. Izay taona rehetra nanompoako anao izay. Ary tsy mbola nisy nandravako ny didinao na dia indray mandeha aza, nefa na dia zanako osy iray aza tsy mbola nomenao ahy mba hiarahako mifaly amin'ireo namako. Nijanona aho, nankatò aho, niafy aho. Nefa nony tonga kosa io zanakao io, ilay nandany ny fivelomanao, dia namono ny zanak'omby nafahy ianao ho azy. Anaka, ianao dia miaraka amiko foana, ary izay rehetra ananako dia anao avy. Nefa mety ny mifaly. Satria ity rahalahinao ity dia efa maty nefa velona indray.